Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro faha-12. Fa inona daholo izao ataonao izao ry Kajy a? Ha? Fa toa tapitra antofianao daholo koa ny mpiambina. Satria mpiray petsapetsa aminay tamin'ity tambajotran-jiolahy ity daholo ireny e. Mila foanana dia aleo babeko daholo ny saziny. Raha mbola velona mantsy ireo tsy mba hanana eritreritra hitolo-batana toa ahy fa hamongotra ny harem-pirenena sy ny handatsaka aina ihany ny masaka ao an-tsainy. Fa tena kajy marina ve ianao ity e? Sao dia mba tsy ianao kosa ary io? Za ihany ity fa tsy olon-kafa e. Fa hikajy vaovao fotsiny. Hikajy efa noteren'ny fiainana ny diaviny ka nanjary jiolahy tsy fidiny. Toa mampatahotra ahy mihitsy ianao ity ka. Satria efa tsy ilay endrika nahafatifaty anao fahiny intsony e! Eny e! Normal ihany izany. Tsy manan-jo hotiavina intsony aho satria efa mananontanona ny varavarana ifonosan'ny saziko rehetra. Hanaraka ianao sa hitady lalan-kafa? Fa angaha ianao mahay mitondra fiara? Andeha ianao sa tsia fa mandeha ny fotoana e! Tsy maintsy tafavoakako androany ilay silaky ny aiko. Mila hijoro vavolombelona ho azy iny rahalahiko iny. Eh, eny indray ary e. Dia ndao handeha amin'izay. Ho avy aletsy ry Kiady a. Za le adalan'lah. Ho avy aho hanonitra ireo ratsy vitako nitondra takaitra ratsy tamin'ny fiainan'lah. Handray letsy ry Kajy. Dia izao ve sisa ialahy vao tafaverina eto anoloako? Endrika efa rotika simba. Mifona letsy ry Kiady a. Mifona fa nampitondra faisana an'lah ny ditrako. Efa ity aho hisolo ny heloko lahy izay tsy misy tsiny. Efa nazava tamin'ireo polisy daholo ny tantara rehetra ka hody amin'izay elah. Ny mahafinaritra fotsiny dia nahena be ny saziko noho izaho namongotra an'ilay tambajotra jiolahy tsy hita izay nanaovana azy hatramin'izay. Dia higadra tokoa ve elah? Fa angaha moa tsy sahaza ahy izany tamin'ny zava-bitako e? Fa izao an, misy vola amin'ny sakaosy be izay napetrako ao an-trano ao. Aza misalasala mampiasa ny vola fa vidin-katsembohako izany. Hatsarao ny tranontsika fa izay no mba fanirian'ireo ray aman-drenintsika fahavelony. Dia ankiniko tanteraka amin'ny lahy koa renty a! Satria tsy hanana namana ankoatra ny lahy intsony izy eny amin'ny fiarahamonina eny. Efa notantarainy ahy ny tantaran'ny lisany. Mifankatia tsy fidiny hono lesany noho ny zava-misy. Iriko letsy raha mba izy no ravaka ny tokantrano lahy ry kiady a! Toy ny hoe ahy ihany izy rehefa ilay silako no miaraka aminy. Dia mitsotra any an'lisany aho ho tafita be. Ny saziko tsy maintsy hoe vita dia hiaraka hanatontosa ny nofintsika amin'izay. Zany an! Dia misaotra lesy kajy a! Ao fa raha mbola mihiratra koa ny andro dia hitsidika an'lah aty foana za sy Renty. Raha hanaiky izy. Elah ange ka hikajy ihany e! Sa moa tsy izany? Hay moa hikajy ihany no mikajy. Zay indrindra. Dia mandehana vonjeo ny tokantranontsika sy le domona kely efa manirery letsy fa sasa-miandry izy a! Eny ary letsy a. Veloma lahy dia mahereza a. Ok lesy Ben a. Hay tonga ndry. Ie. Nanao ahoana izy tany? Efa tsisy atahorana hozy ny dokotera ka. Ah. Efa mba mahafantatra olona izy za tao aminy teo. Tsara kosa akia izany ko. Dia inona hono no tena aretina nahazo azy e? Angaha tsy mahamenatra e? Han? Voamarina fa niharan'ny fanolanana izy. Nanampy trotraka koa moa izy nifatotra tsy nisy namaha teo amin'ilay fandriana nandritry ny andro vitsy ka nitarika ny tsy fahatsiarovan-tena. Ah, fa raha tara kely foana izany tsika sy ndry dia mety ho zavatra hafa no niseho an! Soa ihany. Na toy inona na toy inona ataon'olona nitaiza sy nahabe izany dia tsy fomba mihitsy ny hanenjika azy rehefa hoe resy izy fa ny manitsy azy amin'ny lalan'ny diso alehany no atao. Izay aloha e. Hum. Fa disoin-kevitra be raha hoe nampitondra ny mafy izy dia zara koa aza hisy hanjo azy hipitana. Ah, fa raha tsy ianao aloha dia mety ho asa angamba. Tsapako ho misy fahamarinany ihany ny teninao. Izy tokoa no nahalehibe ahy ohatran'izao. Ary tonga ihany ve ny fianakavian'ireo maty sa toa tonga aloha be lah? Ah, menatra angamba zareo fa tsy nisy nipoitra na dia iray aza e. Efa natambatra fasana iray aloha ny razana dia tonga dia nasain'ny président boky-tany nalevina ny maraina ihany fa tena efa simba be ny ankamaroany. Izany an? Hum, fa nijery an'ireo raha maina eran'ny efitrano koa za akia fa tena fahasahiana tsy roa aman-tany nananan'ny-kajy ka. Za mijery azy no tora-kovitra. Mba tsy nanam-pidiny ihany izy nanao an'ireny fa tsy maintsy nisafidy na hamono na ho faty. Raha tsy izany koa tsy avotra sy tsy ho tonga eto anilan'lah indray aho. Dia izy izany nanao sorona ny tenany mba hitohizan'ny sarim-pitia nolalaovintsika hatrizay? Fa amiko kajy ihany ianao. Toa miara-miaina aminy ihany aho eto anilanao. Ianao no tena kajiko izao. Dia izy ve izany nataonao akalana nanakarana ny tsy takatrao fotsiny ka? Tsy mipetrahanao akory fa azonao izay nitakarinao dia navelanao teo izy. Diso be ianao. Ianao mihitsy no efa voasoratra fa ho ankalana hitoerako mandrakizay. Tsy sanatria koa hoe navelako teo izy fa navelako ho azy isan'andro ny masoko. Tsara aloha rehefa tsy nametraka olana ianao e. Na izaho na ianao dia tokony hisy iray hamangy azy foana isan'andro raha tsy tafaraka. Silako mantsy izy iny e, ka mihatra amiko izay zioga entiny. Dia manaiky ianao fa ianao no kajiko a! Ho porofoko tsy ho ela eny ambony alitara izany akia. Tsy hisy olo vaika ny akalana intsony aho fa tena ho akalana itoeranao mandra-maty. Kiady. Misaotra. Nifarana teo. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.